hanao ny hira fanentanana ny hazakazaka masina. Ataontsika daholo ny andininy rehetra fa so adinitsika ny andininy sasany raha tsy iraina mandrakarivo zany. Gesù Cristo no pamore, dopo siamo manisa, yalla di zazzara, al figlio fammi mandrachisa, ande i sikayaka, akurata, iyasaka. Zay malalan'Andriamanitra sady voantso no masina ao aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy Tompo sady mpamonjy antsika. Araka ny fandaran'ny fitsikeba moa dia tamin'ny alady faharoa teo no aladin'ny estike no ny fifandaminany ny mpiasa fahasalamana sy ny sampana tanora kristianina dia amin'ny alady 9 Jolay ity no natokana ho aladin'ny sampana tanora kristianina eto amin'ny fitandremana misy antsika dia manohana sady mivavaka ho an'izany sampana velona ato amin'ny fiangonana izany isika rehetra. Petrakintsika eo ambany fahasoavan'ny Tompo ny zavatra rehetra voninahitr'Andriamanitra. Andehantsika ravana malala hanome voninahitra ny Tompo amin'ny alalan'ny Salama 7:30 izay efa misoratra eo amin'ny tableau eo Salama 7:30 ny andininy mifandimby dia ifandrombonantsika ny andiny voalohany mpitarika ny andiny manaraka ianareo ary ny andiny fahavalo farany dia iombonantsika rehetra izany. Andehantsika hideran'ny Tompo manomboka amin'ny andiny voalohany manao hoe hideranao amin'ny foko rehetra aho eo anatrehan'ireo Andriamanitra no ankalazako anao. Tamin'ny andro nitarainako dia namaly ahy ianao, nomenao fahasahinao ka nisy hery ny fanahiko. Eny hihirany amin'ny lalan'i Jehova izy, fa lehibe ny voninahitry Jehova.
na dia andeha vovoan'ny fahoriana zaho dia mamelonay ianao, anintsitra ny tananao, anohitra ny fahatezeran'ny fahavaloko ianao, ary amonjy ahy ny tananao ankavanana. Jehova no atanteraka ny amiko, Jehova mandrakizay ny famiraponao, aza mafy ny asan'ny tananao. Amen. Isaorany ianao Andriamanitro, eny isaorany ianao, fa lehibe sy mahatahotra ny anaranao. Nretiny olonao miankohaka manoloana ny voninahitrao, misandraha tany amin'ny lanitra ny voninahitrao Andriamanitro, ary aoka hidiny etỳ ambonin'ny tany ny fiadananao ho anay mpanomponao ao amin'izao fanompoam-pivavahana izao. Atolotra ianao raha teo ny voninahitra ka ho araiso
amin'ny fakasitrahana zany tompo reto kosa izay manolo tena ho anao, manavao ny fanoloran-tenanay, manongilana indray ny sofinay hanireny teninao, ary manateny izay ahita ny soa azo ny voafidinao eto amin'izao fanompovavahana izao. Tsy ho verimaina foana ny fotoana fa ho vanginao tokoa izay ka hita fity ao masonao, ary dia hoeniky ny fahasoavanao izao olonao rehetra tonga eto amin'ny titoerana masina ity izao. Tompo tononona amin'ny anaranao zany vavaka izany, mba ho marika izao fampivavahana izao, ka aizanay manolo tena marina ho anao, ianao kosa handray anay hatrany, ka tsy handahy araka ny teninao raha teo hoe izay manatona anao dia tsy mba ho lavinao mihitsy. Aoka ny fanahinao masina hanatrika feno ty fotoana ity mba ho mariky ny fanatrehanao, ary ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izao ho an'ny reto tanora nay eto amin'ny fiangonana reto, ho an'ny fiangonana manontolo, ary ahita fity ao masonao ne izay rehetra tonga manariky ty fampivavahana ity, ka andray fahasoavana sy fitahiana, ary andray ny fitiavanao Andriamanitra tsy mety lany tsy mety ritra. Voninahitra ho anao Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, ny fiadanana ho anay mpanomponao ety ambonin'ny tany ao anatin'izao fampivavahana izao, dia ho tanterahanao zany ry Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay no anaovanay zany vavaka izany. Amen. Azo toerana tompoko. Avetrany eo amin'ny fotoana ho an'ny tanora sy ny ankizy isika izao. Ny sampana sekoly alahady dia faly miara-batsika, ary faly ihany koa manolotra izao fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora izao antsika rehetra. Mitsangana avokoa ny ankizy sy ny tanora ary ny sampana sekoly alahady rehetra. Vavaka isika, mbola misaotra Jesosy noho ny famindraponao sy ny fitiavanao, fa mbola omenao izao fotoana ho an'ny ankizy sy ny tanora izao izahay, dia mangataka ny fitarian'ny fanahinao masina Tompo. Amen. Afaka mipetraka ianareo. Ny tenin'Andriamanitra izay angalantsika afatra fohy amin'ity androany ity dia araka ny hita ao amin'ny Matio 4:4, andiny 4 ny tapany B. Matio 4:4. Matio 4:4 ny andiny 4 tapany B. Izay iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona, fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona, fa ny teny rehetra izay aloky ny vavan'Andriamanitra. Tantara na mpanarato anankiray no angalahantsika afatra avy amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Ilay mpanarato tsara safidy, izay ny lohateniny. Nisy mpanarato iray izay tena narahan-trosa be izy, izany hoe nanana n'olona vola be izy, tsy mba olona iray fa olona maromaro no nanana vola taminy. Rehefa nanderana rato teny ampovoan'ny ranomasina izy dia nahazo trondro maro be mihitsiny, ary tena faly be izy hoe voaloha amin'izay ny trosa androany, anana sakafo hoanainy koa izahay. Tena faly be mihitsy satria feno le sambo kely nentin'ny nanarato. Dia amidiko reto izy dia amin'izay tsy arahan'olona trosa intsony. Rehefa hitody andeha hody anefa izy dia nahita sambo kely mpitatitra olona izay efa ila horendrika. Nisy olona maro be zany tao anatin'ilay sambo kely dia nisy olana ara-teknika ilay sambo kely, dia nahita ireo olona ireo izy dia hoe tena mila vonjy retsy, aleo hamonjy azy, tsy naharitra izy izany.
fa tena tsy ho zaka ny sambo kely kosa angamba raha reo olona ao anatin'ny sambo mitatitra olona ireo ny ampiarahana amin'reto trondro be dia be ako reto dia ahoana izany tsy ho voaloha indray ilay trosa dia ho ariana indray ilay zavatra nalaina hifanameno an'ilay sambo kely dia ahoana dia tena tsy naharitra nefa izy fa nisafidy anary an'ilay trondro be dia be izay azony manoloana ain'ireo olona maro tao ambony sambo izay efa ila horendrika na dia nieritreritra ny ho afa-trosa azy izy. Izy raha teo kristianina nahalala tsara ny didim-pitiavana nampianarin'i Jesosy hoe tiavany namanao tahaka ny tenanao. Dia nampiakariny tao amin'ny sambo kely avokoa ilay olona netiny ary ilay olona tao anatin'ilay sambo kely anankiray ary tafiakatra teny amin'ny tanety teny an-tanety izy ireo fa ilay trondro rehetrarehetra saika amidy analana trosa kosa nariana daholo dia miverina naraha-trosa indray zany izy tsisy voaloha indray izany ilay trosa. Dia rehefa tonga teny an-tanety rehefa reto olona reto dia efa niandry zareo teny avokoa ny fianakavian'ireo olona izay tao anatin'ilay sambo saika rendrika teo. Dia inona hoy nareo ny zava-nitranga? Faly reto fianakaviana ary samy nanome vola an'ilay mpanarato avokoa ary rehefa natambatra teo vola rehetra dia tena nahalohan'ny trosany ary mbola nisy ambiny ary izany afaka nanana sakafo tany an-trano netony nody. Inona ary ny afatra avy amin'izany tantara kely izany? Izany tokoa ny fomba an'Andriamanitra izay tsy takatry ny saintsika olombelona. Isika dia matetika variana amin'ilay mofo, variana amin'ny fitadiavana ny sakafo homanintsika dia tsy mahatsiaro ny tenin'Andriamanitra. Kanefa ilay Andriamantsika dia mahay ny zavatra rehetra rehefa mahatoky azy tsika ary tao anatin'ny sarotra indrindra ilay olona ny safidy sarotra tao anefa trosa sa anavitra ain'olona kanefa n'izy kristianina mahalala ny didin'Andriamanitra dia naleony nariany ilay trondro izay afa-trosa azy. Aza manay loatra amin'izay hanina hoantsika sy hosotrotsika ho ny tompo ary matetika dia amin'io sakafo io nangalany devoly fanahintsika. Tsy mahita ny hoanina dia lasa mangalatra isika na manaonao foana. Manana indray tsika nefa tsy mba mahafona ho an'ny hafa. Dia raha hitantsika rakizy fa mandalo fotoan-tsarotra ao an-tokantrano ao ray aman-drentsika dia aza mametsiny any dada sy neny koa tsika. Fa ny hafatra ao antsika rehetra dia hoe miakara ao anatin'ilay 4 be amin'ny Matio izay averintsika vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra loaka ny vavan'Andriamanitra. Vavaka isika. Jesosy ampianaro izahay atoky ny teninao ary andeha araka ny sitraponao tsy ary mandrakariva ilay dia efa nampianarinao anay. Amin'ny anaranao Jesosy, amen. An'Andriamanitra irery voninahitra, amen. Dia isika androso amin'ny fiainona ny tenin'Andriamanitra izay hovakin'ny mpampon'Andriamanitra hialohavan'ny vavaka izany anira voalahatra. Amen.
fotoana izay amakina ny teny soratra masina isika araka miperikim-poka androany dia ao amin'ny exodosy 3:7 ka hatramin'ny 4:10, filazan'ny tsara araka amin'ny Matio 7:5-30 ka hatramin'ny 9:30, ary Timoty faharoa 4:1 ka hatramin'ny 9. Mialohan'izany dia hivavaka antsika hangataka fitarian'ny fanahy masina. Andriamanitro, manondrika anonay eto anatrehanao zahay, maneho ny fanajana sy fankatoavana anao Andriamanitra, ilay Andriamanitra lehibe sady mahatahotra, tsy tahaky ny saina ny fahalebiazanao, ary izany fahalebiazana izany koa izany fahavalinao. Satranao izay fa mbola menao tombonandro fahavelomana hatrehinay izao andro voalohany amin'ny herinandro izao, ary indrindra tonga ny fotoana izay hamakina ny teny soratra masina, mangataka manakariva ny fitarian'ny fanahy masinao zahay amin'ny alalan'izany famankina ny teninao zany, ary indrindra andray ny afatra avy aminao. Tompo, engane ny fonay ho tany lonaka iasan'ny teninao, ka hamozy ato eny tokoa araka ny tonom-bavaka sy tonon-kira nataonay teo. Dia manatreo feno anao Jesosy, mitenenanao araka ny fombanao, ary fantatray fa manakambara ho anay tsiraray avy ianao amin'ny alalan'ny mpanomponao izay tondra ny afatrao. Amin'ny aranao Jesosy Kristy no angatanay zavavaka izany. Amen. Ny teny rehetra dia vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aroy Jehova, efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egipta, ary efa reko ny fitarainany noho ny ataon'ny mpampiasa azy. Eny, fantatro ny alahelo. Dia efa nidinao izao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egiptiana, ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany izany, ho any amin'izay tany soa sy malalaka, dia any amin'izay tany tondra dronono sy tantely, any amin'ny tanin'ny Kananita sy ny Hetita sy ny Amorita sy ny Perizita sy ny Hivita ary ny Jebosita. Ary ankehitriny indro ny fitarainany zanak'Israely dia efa mby aty amiko, sady efa hitako koa ny fahoriana izay ampahorian'ny Egiptiana azy. Koa avy ankehitriny ianao irahiko ho any amin'ny Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egipta. Fa hoy Mosesy tamin'Andriamanitra, iza moa aho no hankany amin'ny Farao sy hitondra ny zanak'Israely hivoaka avy any Egipta? Ary izy, mombanao tokoa aho, ary izao no famantarana ho anao fa izao no efa naniraka anao. Rehefa entinao mivoaka avy any Egipta ny olona, dia hanompo an'Andriamanitra eto amin'ity tendrombohitra ity ianareo. Ary hoy Mosesy tamin'Andriamanitra, indro rehefa tonga any amin'ny zanak'Israely aho ka manao aminy hoe, Andriamanitra ny razanareo no efa naniraka ahy ho aty aminareo, ary hanao amiko hoe kosa izy, iza moa no anarany? Dia ahoana no havaliko azy? Ary hoy Andriamanitra tamin'i Mosesy, izaho izay izy hatr'izay ka ho mandrakizay. Ary ho koa izy, izao no lazainao amin'ny zanak'Israely, izaho izay izy no efa naniraka ahy ho aty aminareo. Ary Jesosy nandeha nitety ny tanàna rehetra sy ny vohitra, nampianatra tao amin'ny sinagoga sy nitory ny filazantsara ny fanjakana, ary nahasitrana ny aretina rehetra mba amin'ny rofo rehetra. Ary noho nahita ny vahoaka Jesosy, dia naonena azy ny fijerin'ireo, satria nampahantraina ireo ka nafoy toy ny ondry tsy misy mpiandry. Dia hoy izy tamin'ny mpianany, be ny vokatra fa ny mpiasa ny vitsy, koa amin'izany mangataha amin'ny tompon'ny vokatra mba hampandehana ny mpiasa hamory ny vokatra.
eo anatrehan'Andriamanitra sy Kristy Jesosy izay tsara ny velona sy ny maty, ary noho ny amin'ny fisehoany sy ny fanjakany no ananarako anao mafy, mitoria ny teny mazotoa na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, mandrese lahatra, mamporisi, mananara mafy amin'ny faharipo sy ny fampianarana rehetra, fa ho avy ny andro izay tsy ahazakan'ny olona ny fampianarana tsy misy kilema, fa angididy sofina izy dia hamory mpampianatra ho azy araka ny filany, ary ampiala ny sofiny amin'ny teny marina, ampiala ny sofiny amin'ny teny marina tokoa izy ka hivily ho amin'ny anganongano. Fa ianao kosa mahonoana tena amin'ny zavatra rehetra, miareta fahoriana, ataovy ny asan'ny evanjelista, tanterao ny fanomponao, fa izao dia efa atolotra sahady, ary efa mby akaiky ny andro fialako. Efa niady tsara aho, na tanteraka ny fihazakazahako aho, nitahiry ny finoana aho, hatr'izao dia tehirizina ho ahy ny satroboninahitry ny fahamarinana izay nomen'ny Tompo mpitsara marina ho ahy amin'izay andro izay, ary tsy ho ahy ihany fa ho an'izay rehetra tiany fisehoany koa. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana. Io ny raha milohan'ny toriteny dia andehantsika hitsera ny afatry ny tenin'Andriamanitra. Fitsanganana isika no manao izany hira izany. Faharotoko faefatra andininy valo voalohany. Perikupa izay nomen'ny tompontsika mitoriana aminareo tanora ho an'ny fiangonana ihany koa amin'ity alahady ny STK ity. Tsy iverenantsika izany fa efa novakiny ny mpampon'Andriamanitra teo, sangy lasakeo tem-piandohana fa natao amin'ny tanora ny toriteny fa natao koa atsika olon-dehibe ty amin'ny fiangonana izany. Ravana malala ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana, ary tombo lalandava ao am-ponareo anie ny fahalalana tsara n'Andriamanitra raintsika Jesosy Kristy Tompo sady mpamonjy antsika. Amen. Ny perikupantsika androany zany dia miresaka ny amin'ny antsoina hoe fitoriteny. Ny perikupa eo alohany io dia misy le teny malaza manao hoe be ny vokatra fa piasa ny vitsy. Raha miresaka tanoritsika dia tsy aloha zany dia firenena sambatra ihany, satria tanora ny tena maro anisa. Tanora ny maro anisa, zen Z, zen Y, fantatra koa zen inona koa manaraka tsaiko. Zany zao raha sika mitsangana zao ny tanora ato am-piangonana, iza daholo zao mahatsiaro ny tena hoe tanora mba mitsangana hoe zay avy dia misy mitsangana angaikaingana misy so antitra dia zay ndre misaotra tompoko, misaotra tompo azo toeranareo tanareo zao fa raha mijery zao nareo iza mibe indrindra tao am-piangonana
iza mibetsaka indrindra am-piangonana tanora mibetsaka indrindra to am-piangonana ary raha mijery ko ianao ny velan'ny fiangonana nefany ny olona mivezivezy eny dia iza nibetsaka eny tanora mibetsaka eny mijery ianao ny olona any anaty bara alatsiny aminareo zanaka malala fa zazy dia mandalo amin'ireny bara ty mbadikatsy reny zany dia gaga fotsiny fa tanora daholo misy vehivavy aza moa vehivavy tanora bolana dia mitana labera fampitana amin'ny lehilahy dia mitazana fotsiny amony tena zany fa dia malahelo mahita an'le izy dia ny sasany moa rehefa misotro labera izy dia alany ambony latabatra daholo fa misy 20 olona 3 nefa dia 20 labera ambony latabatra zany zava-misy ka tsy amin'ny antsiny an'izany tsika fa ilaza fotsiny hoe tena marina zany le hoe be ny vokatra fa nimpiasa ny vitsy tena mbola be ny tokony atao amin'ny tanora reto tonga atao am-piangonana reto zany tsy ampafiry ny zany ivelan'ny fiangonana akory dia inona no baiko meny tompo vonoe aloha zao telefona zao izy zao jery mo Facebook zao dia rehefa iresaka amin'ny tanora mihitsy zany zao androany rehefa miresakitsika ny amin'ity Timoty faharoa ty dia i Timoty zazalahy kely izy io mbola tanora mbola ZNZ tamin'izany fotoana zany ty mbola eo am'raika 20 taona eo io dia napetraky Paoly apôstôly hitondra fiangonana tany Efesosy mitondra fiangonana zany io raha ohatra ka lazaina miteny ao dia pastera io pastera kely zay filazany olona azy moa zay moa tamin'ny mbola vongovoaka ny anatra dia zay fetsony olona anay tsy hainy anarany hoe pastera kely fahalalana anay dia zao moa zany efa lehibe dia pastera be ndraika matsaika pastera kely io tovolahy io dia efa voataiza atry ny fony mbola tanora tamin'ny tenin'Andriamanitra olona tsara fototra zany io raha nyresaka filazantsara na ny tenin'Andriamanitra nresahana ity Timoty faharoa 4 ity dia maniraka ny tovolahy io hoe mitoriny teny iraka itory-teny zany nampanaovina nyity tovolahy ty taovy ny fitory-teny asa lehibe zany io ny tory-teny dia asan'ny fiangonana satria ny fiangonana dia tsy maintsy mitory-teny ny tena asan'ny fiangonana dia ny fitoriana inona ny tenin'Andriamanitra zay tena asan'ny fiangonana rehefa miresaka hoe mitory-teny ianao zany dia zavatra anankiroa ny ao an-tsaina farafakeliny ny anankiray dia hoe mitory an'ilay Andriamanitra zany hoe mampafantatra an'ilay Andriamanitra zay milaza ato amin'ny Exodosy ianao fa hoe izao zay izy hatrizay ka ho mandrakizay fa miresaka hoe izao zay izy hatrizay ka mandrakizay ianao dia hoe Andriamanitra zany manana personnalité matanjaka be izao zay izy hatrizay ka ho mandrakizay tsy miozongozona amin'ny toe-javatra afaka mijery amin'ny toe-javatra rehetra Andriamanitra fototry ny fisiny an'io Andriamanitra izy ko zany Andriamanitra fototry ny fisiny ary io personnalité matanjaka be io zany no asaina toriana ampitaina amin'ny olona zay nge no raha zao fotoana zao le tory-tenitsika matsy la ny zavatra malemilemy zany sahalan'ny hoe Andriamanitra mitovy amin'izay heverin'ny olona ho Andriamanitra rehetra fa Andriamanitra mahery io izao zay izy hatrizay izao zay izy zany mitovy amin'le tsy hoe tsy ampitaina akory zany fa tsala amin'izany moa le lazain'ny olona rehefa mamo izy nandray na ny tanora dia je suis izony rehefa mamo izy dia mieritreritra hoe matanjaka Andriamanitra tsy mamo akory fa Andriamanitra mampiseho fa Andriamanitra matanjaka io Andriamanitra hatrizay ka ho mandrakizay Andriamanitra tsy nanam-piantoana Andriamanitra tsy manam-piavarana raha mitory an'io zany ianao dia tsy maintsy manana koa personnalité matanjaka nareo tanora zany mila manana personnalité matanjaka satria zay nge no asan'ny esteke mitory amin'izy nareo mitory amin'izy akay nareo tsy mitory amin'ny olona rehetra nareo tsy manina fa azonareo hitoriana koa zay olo lehibe fa ny tena asanareo dia mitory amin'ny tanora toanareo zay voalohany zany le hoe mila manana personnalité matanjaka zany fitoriana satria ny io personnalité matanjaka na hoe maizy azy antsika io maizy azy an'Andriamanitra no entitsika any amin'ny olona dia milaza famonjeny zany tsy hidirantsika le Exodosy le hoe mpamonjy namonjy
namoaka tao Egipta sy ny rehetra, zany no asantsika, asa zany asan'ny mpitory-teny. Ka tsy maintsy mitory-teny zany tsika, saingy mila atsika ho matanjaka tsara zany. Voalohany, ina lazainy hoe mitoriny teny a, rehefa mitory-teny ianao dia tsy maintsy olona mazoto tsara no mitory-teny. Olona mazoto no mitory-teny. Sao ny tena marina tak'izao nge ny fiainan'ny olombelona e. Amin'ny fahazazana no manorina fototra. Fa raha tsy fototra amin'ny fahazazana, sahirana foana. Rehefa tsy nanao ohatra hoe raha amin'ny fianarana ary ianao ka hoe tsy tena nianatra tsara tany amin'ny fanabeazana fototra, sahirana ianao rehefa tonga ery amin'ny ambaratonga ambony ery na tonga any amin'ny lycée. Hany no ampianarana ray ampiana ray mira roa, fa ny ray ampitomboana ray dia ray ihany. Tsy hainao zany rehefa tsy nibeazana tany ianao. Teny, iny zany ny fototra iny, fa ny fahatanorana no fananganana rindrina eo amin'ny fiainana. Ary ty resaka aminareo tanora zany mihitsy, rehefa tsy tafavoaka amin'ny fahatanorana dia tsy tafavoaka tsony fa nenina sisa ny tangosana amin'ny fahalebiazana. Fa eo amin'ny fahatanorana ny fanaovana an'io fananganana rindrina io. Ina zany ny rindrina resahana eto? Mazoto. Mila mazoto. Ahoana zany hoe mazoto zany? Mitoriny teny mazoto na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Ao amin'ny jaune toko faha 20 angambany izy io, jery kely zany tsika miaraka mitady tsika fa miara-miangona eto any moa tsika hoe tsy mba hiaraka hitady. Jaune toko faha 20. Toko faha 20 aty amin'ny farany zany a, lantsany tsara araka ny jaune. Ny afatrafatra nataon'i Jesoa tamin'ny jaune rehefa niona tamin'izy. Izao no afatra, tejerentsika kely zay teny zay. Eto amin'ny 9:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy vakitsika azy manao hoe lazaiko aminao marina dia marina tokoa, raha mbola tanora ianao dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao, fa rehefa antitra kosa ianao dia haninjitra ny tananao ary olon-kafa no hanikina anao ka hitondranao amin'izay tsy tianao. Io dia mitovy mihitsy amin'ilay teny malagasy manao hoe mitsangana dia ny malaina. Dia azo mivadika kely zany hoe mitsangana dia ny tanora, fa rehefa antitra tsy afaka intsony. Rehefa zavatra tsy natao tsy vita tamin'ny fahatanjorana, tsy vitanao intsony amin'ny fahaterana. Marina fa misy mpandraraha vitsivitsy Amerikanina itsy amin'ilay fihinananareo sandwich sy andrefanitsy akaiky skory etsy, efa 10 taona mahery vao natsangana ny orinasany io. Fa tranga manokana ihany ireny. Fa amin'ny fahatanorana no fananganan-javatra. Ary amin'ny fahatanorana ny tory-teny dia mitaky olona mazoto. Tsy nareo mieritreritra ny olona manao pastera ihany tokony tory-teny, fa ny esteke zany no asanareo tory-teny. Nareo tanora zany no asanareo. Mazoto nareo manao an'izany. Zany no afatry ny ten'Andriamanitra, mila mazoto manao an'izany. Mila natao hoe fahazotona zany dia hoe mazoto mandresy lahatra, mazoto mampirisika, mazoto mananatra amin'ny faharopo sy ny fampianarana rehetra. Ampiasaina daholo zany ny clé rehetra mba azahoana ny olona ho an'i Jesosy Kristy. Raha tena sampany moa zany resahana dia hoe manontany tena zany tsika, tena manao an'izany ve tsika? Tena manao an'izany tokoa ve tsika? Tena mandresy lahatra ny hafa ve ho an'i Kristy? Tena mandresy lahatra ny hafa ve ho an'ny Tompo? Ny tory-teny koa mantsy aloha dia tsy voatery atao amin'ny teny akory. Misy ny antsoina hoe communication verbale.
fa misy natsina hoe communication gestuelle, zany hoe fihetsika. Io nylay afatry Paoly apôstôly aoka ho tsisy olona anao tsinotsinona ny fahatandroanao, fa aoka ho tonga fianarana ho anomino ianao amin'inona daholo izy, amin'ny fiteny, amin'ny fitondran-tena, zay rehetra tokony ampisehoana fa modely ianao. Ny toriteny koa zany dia aseho amin'ny fihetsika. Move mitoriteny ny fihetsika ataontsika. Tsy ho an'ny ankizy ihany zany fa ho an'ny olon-dehibe koa, tsy ho an'ny tanora ihany fa ho an'ny tsika olon-dehibe koa. Ny fihetsikatsika ve mitoriteny. So mitoritena. Ny zavatra ataontsika ve milaza amin'ny olona fa mpanompon'Andriamanitra tsika ary ilay izao izay izy no naniraka anao. Sa ianao ihany nanira-tena. Mila olona mazoto zany ty raharaha ty. Ny tanora zanaka malala ato amin'ny fiangonana, miandrandra anareo ny tompo. Nareo mbola tanora, mbola matanjaka. Tena miandrandra anareo ny tompo, miandry anareo ny tompo hitoro ny teny somafaly amin'reto tanora namanareo reto. Natao am-piangonana arake mbola vitsy ny olona lasa esteke. Tsy ny hoe esteke ny tanjona akory, fa no amin'ny tompo ny tanjona. Eny ivelany eny raha eto amin'ity 67 hectare ty, anisan'ny tanàna be tanora ty. Tena manana didy be tsika fa marina amintsika koa ny tenin'Andriamanitra manao hoe be ny vokatra fa piasa ny vitsy. Ka mitoriny teny amin'ny fahazotoana. Zay ny voalohany. Faharoa, ahoana le faharoa? Efa mitory teny dia maninona? Azakivy. Azakivy, azakivy. Aiza misy an'izany? Inona ny zavatra hitranga zany rehefa mitory teny ianao? Ho avy ny andro tsy azakan'ny olona ny fampianarana tsy misy kilema, fa angididy sofina izy. Dia amory mpampianatra ho azy araka ny filany. Ara-piala ny sofiny amin'ny teny marina izy ka hivily ho amin'ny anganoano. Zany ny zava-misy amin'izao fotoan'izao zao e. Zany ny zava-misy amin'izao fotoan'izao zao. Dia rehefa ny tanora manodidina anareo ina zao mamahay ny ankizy. Za moa tsy miresaka Facebook tsy fotony koa fa mitatra be zao ny resaka réseau. Misy Instagram, misy zao, misy VPN, misy rehetrarehetra, misy zavatra be dia be. Inona mamaika any anatin'ireny zavatra ireny? Zavatra tsy ahoana. Zany fiteny azy, zany fiteny koa zavatra tsy ahoana. Indraindray resaka adiady. Ary zay no mahatonga antsika indraindray vosala amin'izao ny firenena satria zatra manely tsao, zatra manely zavatra tsy marina, dia tonga tokoa ny tokoa. Dia iny moa lazaiko tamin'ny premier culte hoe valala misy fa ahoana le toy an'izay? Plaza koa mahay. Dia indraindray raha tsy mitanantsika dia ifondrano zany aretin'izany koa tsika. Olona mangididy sofina, zany hoe tsy manaiky eny ny tenin'Andriamanitra. Tsy manaiky eny ny afatry ny tenin'Andriamanitra, fa te handre zavatra hafa. Mba mandiny tena kely ngentsika, inona zany tena tiatsika hoenona amin'izao fotoan'izao. Za moa zany manontany tena misy olona mitondra bisikileta eny miarabe, tapina ny sofiny. Misy écouteur ny sofiny. Sa manontany tena. Misy olona mitondra tômôbilina, tapena ny sofiny. Dia gaga mihitsy inona. Sa zany mba mieritreritra inona ary ny enony ao anatin'ireny? Inona kay ny enony ao anatin'ireny eo? Hira angambany. So zavatra hafa tsy fantatro. Za moa tsy manao an'izy dia tsy fantatro izay enony olona any. Dia tsika zany rehefa resahana nefa ny tenin'Andriamanitra, ohatra zao, za dia tsy mamamy metsiny an'ireny olona ireny fa dia mampirisika an'ireny. Misy tovolahy kely teo Analakely teo, eo ampovoan'ny Analakely eo mihitsy izy. Izy rery dia mitondra micro kely, bafla kely zay izy, micro vombinina ohatr'izao. Mitory teny eny ampovoan'ny Analakely eo izy. Izy rery tsy misy hoe mitatyrakitra na ino fa mitory teny izy. Hoe minoany Jesosy tompo ianao efa akaiky ny farany, efa akaiky ny zao sy ny rehetra, dia mitory teny eo izy. Dia ny olon-dehibe moa zany mba mihaino ihany. Tonga ihany fa tanora mandalo dia lasa. Mandalo dia lasa. Sady meme hoe sahala amin'ny adala koa le rangahy ty. Ty dia mitoritory teny ety amin'ny mpivoan'ny arabe ty. Zany nefa dia gaga amin'ny fahasahina. Zany no andrasan'Andriamanitra aminareo tanora. Zany no andrasan'Andriamanitra amintsika. Ka na dia eo koa aza ny fanoherana ny filazantsara. Misy zavatra mangeja be dia be mantsy amin'izao fotoan'izao.
mitovy amin'ny tany Egipta ihany antsika zao e. Marina fa tsy any tanin'olona fa voageja eto amin'ny tanitsika etotsika. Voageja ny fisotrotoka, voageja ny fitsangatsangana, voageja ny adalana, voageja ny zao rehetra, voageja ny fitiavana zao, voageja ny sakafo hoanina aza mangejatsika indraindray. Dia mila mpanafaka tsika ao anatin'izany. Iza no manafaka atsika ao anatin'izany? Ny tenin'Andriamanitra ihany no afaka manafaka atsika. Ary ny teny dia tonga nofika nonona tamintsika. Jesosy Kristy zany no afaka manafaka atsika ao anatin'ireny. Voagejan'ny franc-maçonnerie, voagejan'ny fikambanana samihafa miafina any ambadika any sy ny rehetra, voagejan'ny zavatra maro samihafa, voagejan'ny LGBT, voagejany zavatra maro be tsika. Ary ny tanora dia tanora ny tena kendrenireny. Dia indraindray voagejan'ny fahafinaretantsika. Za zany tena teny aminareo mihitsy hoe na ty STK misy atsika ty aza, na ny tanora ty am-piangonana azy, tandremy tsara fa sao lasa fialam-boly ny sampana. Fa raha lasa fialam-boly ny objectif ao anatin'ny sampana, tsy sampana ty amin'ny fiangonana zany. So lasa club ny sampana. Club antsika rehetra, tsika mahafinaritra fa dia ato tsika ato e. Fa mila mijoro tsara zao tsika. Be dia be ny olona mandany tenin'Andriamanitra, tsy manaiky an'io tenin'Andriamanitra io. Mino fa natany amin'le ino moa nataonareo farany teo tournoi nataonareo farany teo iny dia betsaka ihany ny olona izay mbola mila hitoriana ny tenin'Andriamanitra. Satria tena tsy miaino ilay olona, tsy miraharaha. Tsy miraharaha an'izany hoe mivavaka izany. Tsy miraharaha an'izany hoe manompo an'Andriamanitra izany. Ka tandremy fa raha lasa an'izany tsika ka lasa zavatra hafa ilay sampana misy atsika dia simbotsika ao anatin'io. Kanefa na zany aza raha misy toe-javatra tena manakana ny tenin'Andriamanitra, tena miady na manohitra ny tenin'Andriamanitra, azakivy. Zahatra efa voalaza ny soratra masina zany. Zany hoe azakivy e. Efa voalaza zany, efa fantatra zany. Hainao maverty ozy izy ny teny frantsay en vaut deux. Afaka mifidy tsara ianao inona ny zavatra mitranga, efa fantatrao meloa fa misy an'izao, ary ampahafantarin'Andriamanitra atsika zany. Ny toe-javatra mitranga amin'izao fotoan'izao mikasika ny tanora dia efa ampahafantarin'Andriamanitra atsika fa misy daholo zany rehetra zany. Misy tanora ny sasany mikamana amina club satanika any ambadika any. Dia ny ahitantsika azy hoe tany aty am-piangonana zay vao hita hoe tany satria hidirany divoly dia baka aty am-piangonana amin'izay avy eo asorona ny divoly. Mahita ny herin'Andriamanitra. Reny rehetra reny ady daholo atrehantsika ireny. Azakivy ozy izy ny soratra masina. Azakivy. Satria hitrangy zany zavatra zany fa mila mijoro tsara antsika ao anatin'izay. Fa ianao kosa dia mahonona tena amin'izany zavatra rehetra zany. Miareta fahoriana, ataovy ny asan'ireo evangelista, tanterao ny fanomponao. Zany no andrandrain'Andriamanitra amin'ny tanora. Tsy hoe ny STK rehetra fa dia ozy izy mety miteny ka ny tanora tsy ao anatin'ny tsy ao anatin'ity STK ty hoe dry zany no anareo STK zany. Fa atsika tanora rehetra zany, anareo tanora rehetra zany. Tenin'Andriamanitra zany mila mijorotsika, mila mitorotsika, mila mijoro vavolombelona tsika, mila olona filamatra fianarana. Ny olona amin'izao fotoan'izao, ny teny tsy mandarina intsony fa ny fihetsika, ny fanao ny fiteny, ny fitafy dia filamatra ianarany tanora namanareo zany ary mila atsika miaritra fahoriana zany. Azakivy misy fiarita-pahoriana. Resaka hoe résilience amin'izao fotoan'izao ny eny amin'izao tontolo izao eny hoe afaka mihoatra ny zavatra sarotra. Ka amin'ity fitoriana ny tenin'Andriamanitra ty dia ampian'Andriamanitra tsika, ampahireziny tsika amin'ny andron'ny fahatandroana, omeny ny fanahy masina, dia afaka mihoatra ny zavatra sarotra tsika. Afaka mihoatra an'io ianao matahotra fa afaka mihoatra an'io ianao. Tsy hoe misangofra ozy izy ny teny frantsay, tsy hoe midy ao anatin'io ianao fa afaka mihoatra an'io ianao. Zay ilay antsoina hoe résilience moa zany. Afaka mihoatra ny zavatra sarotra ianao, afaka mandingana ianao. Ary zay ny dikany Pasika. Dikany hoe Pasika dia hoe paskenina dia hoe mandingana ny dikany. Jesosy Kristy afaka nandingana ny fahafatesana, ianao afaka mandingana ny zavatra sarotra rehetra amin'ny andro fahatandroana. Satria eo amin'ny andro fahatandroana ny tena hipoirany reny. Zay mahatonga tanora namanareo hoe resaka kivy, tanora betsaka anao no mamono teny, lasa mivary lavo misotro toke, mifoka zava-mahadomely sy ny rehetra. Fa ianao kosa dia natson'Andriamanitra ty amin'ny fiangonana ianao mba anatanteraka ny fanompoana zay efa niantsony ianao. Koa azakivy, azakivy fa mahireza. Andriamantsika dia Andriamanitra velona, nitoriana tamin'ny maraina zany. Andriamantsika dia Andriamanitra misy. Andriamantsika dia Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainantsika. Ny Andriamantsika dia Andriamanitra honenantsika. Tsika tanora manokana dia honena nge Jesosy Jesosy zany manana ny ampatia io.
Rehefa mahita ny olona sahirana izy dia zao soratra ao amin'ny Matthieu 7 vakitsika teo, dia naonena azy ny fijerindreo satria nampahantrain'ireo ka nafotony ondry tsy misy mpiandry. Za dia tsy dia tena mametsiny loatra ny tanora miteny ratsy, miteny maloto, fanopa sy ny rehetra satria sahala tsisy mpiandry. Ray aman-dreny koa sahala amin'izay koa ny fiainana indraindray. Tsika ray aman-dreny koa indraindray dia sahala amin'izany koa indraindray na variana mitady vola, variana mitady an'izao dia adino ny tanora, adino ny ankizy ka dia sahala amin'ny ondry tsisy mpiandry reny. Iza ny tena miandry an'ireny zao? Nareo tanora nge atao miandry an'ireny, nareo tanora miandry ny tanora namanareo, nareo ny miambona ny tanora namanareo, nareo ny manome modely ny tanora namanareo, zany natao hoe mitory-teny. Tsy voatery hitory-teny ambony pitripitra akory fa mitory-teny amin'ny fiainana. Zay faharoa. Fahatelo sady farany moa zany dia mahafinaritra zany dia hoe ao amin'ny fiainana mahakristianina zany fijoroana tsara mahakristianina, fahazotoana, ny fitoriana ny teny amin'ny fihetsika, ny fahandresen-dahatra ny namana ho mpanompon'Andriamanitra ka tsy kivy amin'izany ianao dia misy valosoa. Indrindray moa zany nefa hevitra mandeha amin'ny fiarahamonina hoe inona moa ny tombontsoa azoko amin'izany, fa ny valosoa omen'Andriamanitra, valosoa omen'Andriamanitra dia zao fiainana mandrakizay, tehirizina ho any satroboninahitry ny fahamarinana. Fa niady tsara natanteraka ny fiazakazahako hitahiry ny finoana, tehirizina ho any satroboninahitry ny fahamarinana izay omen'ny tompo tsara marina. Omen'Andriamanitra satroboninahitra. Dikany hoe satroboninahitra zany dia hoe hampanjakain'Andriamanitra eo amin'ny zavaboary ianao. Tsy hoe miandry raha-pitso zany, tsy miandry rehefa maty zany, fa hampanjakain'Andriamanitra eo ianao, omeny ianao ny fahefana, hihinana amin'ny hazonaina, zany ny tenin'ny soratra masina, fa omeny ianao ny fahefana, hihinana izay nambolen'ny tananao, hipetraka amin'ny trano izay namboarinao, omeny ianao zany fahefana zany. Ary amin'izao fahatanorano zao ianao no manorina an'izany dia omeny ianao zany, omeny ianao zany. Fa io raha varimbariana amin'ny fahatanorana tsy misy azo jinjaina intsony fa nenina sisa jinjaina. Rehefa varimbariana amin'ny fahatanorana ka misaotra an'Andriamanitra tsika fa ato am-piangonana ato ny akamaroanareo moa zany tanora maro no tonga aty am-piangonana, tanora maro no itenenan'Andriamanitra koa hoe tsy miala maina izay miaraka amin'Andriamanitra, izay mitory ny tenin'Andriamanitra, izay mihazakazaka amin'ny fitoriana ny tenin'Andriamanitra, amin'ny fitezana ny namany, izay mitory an' Jesosy Kristy mpamonjy, izay mitory an'Andriamanitra ho Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mandrakizay. Tsy miala maina ianao, tsy miala maina, tsy miala maina, tsisy olona niala maina fa notahian'Andriamanitra reny ary dia nahazo fahasoavana, nahita fity teo mason'Andriamanitra. Dia gaga ny olona fa mbola tanora kely ianao dia fa indro fa misy zavatra tsara hitan'ny olona eo amin'ny fiainanao, tsy fiainana tsara ihany, tsy fiainana toetra tsara ihany fa misy fiainana tsara. Betsaka ny tanora amin'izao fotoan'izao, tanora mivavaka efa mahavita trano sahady, mbola tanora dia efa mahavita trano, vao tanora dia efa tonga amina toerana ambony amin'ny fitantanana ny firenena, toerana ambony amin'ny fitantanana orinasa, satria tahian'Andriamanitra ianao ao anatin'ireny rehetra reny. Dia afaka malala dia manafatra anareo tanora zany, aza rinona fa mitoriany teny, mitoriany teny satria izany no nafatr'Andriamanitra androany. Mitory ny teny ianao dia mahazo toa, aza kivy fa Andriamanitra tsy mahatsy marina ka hanadino an'izany rehetra zany. Raha mahazo fanahin'olona ray fotsiny ianao, fifaliana ho an'ny any an-danitra zany. Raha mahazo tanora anankiray fotsiny ianao, manarina tanora anankiray ianao, fifaliana ho an'ny any an-danitra zany. Dia tsara fa eny amin'ireny toerana fanarenana ny olona misotro zava-mato, misotro tokana midoroka zava-mahadombelona ireny, vola be no alohan'ny fianakaviana nge, vao azo des intoxiqués ireny olona ireny, vola be, million. Fa ianao raha manao an'izany ianao, manarina tanora anankiray fotsiny ianao, matafarina tanora anankiray na leo an-tranonao io aza, dia tsy adinon'Andriamanitra ianao. Dia izany ny fifaliana lehibe tsy misy ohatr'izany any an-danitra raha misy olona anankiray fotsiny voavonjy. Dia ho an'Andriamanitra voninahitra dia ho tafita aminareo ny zany ny estekely ho anareo estekely manokana satria tena azo lazaina hoe zay ny lazako azy hoe spesialista ny amin'ny tanora ianareo zany zao. Nareo no tena hitory amin'ny tanora dia mazotoa, aza-kivy, tsy noho ny amin'ny valosoa fa omen'Andriamanitra antsika zany, tsy angatahana akory fa omeny ianao rehefa tena manao ianao. Ho antsika tanora rehetra, ho anareo tanora rehetra dia mitoriko ny teny, joroa vavolombelon'ny tompo eny amin'ny fianakavianao eny amin'ny mpiara-mianatra aminao, tsy voatery hiteny ianao fa ny fiainanao
dia toryteny velona ho an'ny hafa ihany koa izany. Dia ho an'Andriamanitra voninahitra. Amen. Tsika hiara-miredona indray ny oriana ny sitrapon'Andriamanitra manao hoe sambatra ny maitso lalana, sambatra ny maitso lalana izay mandeharaka, sambatra izay mitady belona ary mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Favakasika. Miantefa manokana amin'reto tanora reto ny teninao, fa miantefa aminay koa izany teninao izany. Maniraka anay hitory teny ianao, tsy amin'ny fahalemena sy ny tsy fahatanterahana nefa, fa amin'ny maha-olona mahery matanjaka, domena hery tamin'ny fanahy masina. Reto tanora anao reto dia ambaherezo. Mety mahakivy tokoa ny mitory teny amin'izao fotoana izao, ny mitaona ny olona ho an'Andriamanitra, fa sady manohitra ny olona no miteny ratsy maniratsira, fa tsy kivy izay satria manana anao. Da io ny tanora rehetra eto amin'ity fiangonana ity, ho mpitory ny tenin'Andriamanitra, na tsy amin'ny teny aza, fa amin'ny fihetsika, amin'ny fanao, amin'ny fomba. Dia ho resy lahatra ny manodidina hoe tanoran'i Kristy tokoa reny, ary mahery izao Andriamanitra hivavahana izao, ka maharesy lahatra ny hafa. Tompo, fona aminao zahay, fa na lehibe izay na tanora na kely tsy tanteraka anefa izany. Ny tory teninay indraindray dia tory tena ihany, tsy mifanaraka amin'izay ataonay, tsy mifanaraka amin'izay iainanay. Ifonanay aminao izany. Mahita ny toe-javatra eto amin'izao tontolo izao koa izay dia kivikivy, tsy te handeha, tsy te hanao ny nanoranao anay. Mamindra fo Andriamanitra, mamela heloka. Mahatoky izay fa ity olo-mandry ity miantso dia miaino ianao, noho ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Mamindra fo amin'ny fiangonanao, mamindra fo amin'ny fianakaviana rehetra, mamindra fo amin'ny mpitory teny, amin'ny katekista, amin'ny mpitandrina, amin'ny mpiandry, amin'ny vita-batisa, amin'ny mpandray fanasan'ny tompo, amin'ny esteke sy amin'ny sampana rehetra. Mamindra fo amin'ilay rehetra, ary dia ampio izay mba ho mpitory teny marina, ka ahavonjy fanahin'olona maro izany. Menaran'i Jesosy no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Tsanganansika ndray ny teny soa mahafaly famelan-keloka rehefa nibebaka marina tamin'ny fahotantsika isika. Hoy ny Tompo, na dia mandra-pahantitrareo aza dia tsy miova, ary mandra-pahafotsovolonareo dia izao ihany no isahirana mitondra anareo. Izao no nanao ka izao ihany no hitrotro. Eny, izao no hitondra sy hanafaka tongava aminareo arak'izay irin'ny fonareo. Fa voavela ny elokareo no anarany masina nidiaran-tompontsika. Amen. Sambana ny olona sy voavela ny elo, sy voasarona ny fahotana.
sambatra ny olona izay tsy sainy Jehova io ary tsy misy fitaka ny fanahiny. Amen. Misy tenin'ny Jona Bonabatisa, misy ny tenin'ny Andrea, misy ny tenin'ny Natanaela, misy ny tenin'ny Samaritana, misy tenin'ny Petera, ary misy tenin'ny Tomasy. Zany fanekipinoana faefatra zany faharombonantsika izany manao hoe manambara ny filoantsika an' Jesosy Kristy isika dia araka ny tenin'ny Jona mpanao batisa hoe ino ny zanak'olon'Andriamanitra izay manaisitra ny voatanjaka tokoizao. Sy araka ny teny nataon'ny Andrea hoe nahita ny Mesia. Sy araka ny teny nataon'ny Natanaela hoe raby eo, ianao ny zanak'Andriamanitra, ianao ny mpanjaka ny Israely. Sy araka ny teny nataon'ny Samaritana hoe tena nainona re fantatra fa izy tokoa ny mpamonjy zao tontolo zao. Araka ny teny nataon'ny Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona, ianao ny manana ny teny fiainana manak'izay. Ary araka ny teny nataon'ny Tomasy hoe tompoko sy Andriamanitro. Amen. Azo toerana tokoa. Afaka mihira inareo mety milany satria inareo rery na tokopiry eo. Yeah.
eo amin'ny fotoana anaovana ny vavaka fangatantsika zao tompoko. Ny vavaka fangatany dia tombony lehibe omen'Andriamanitra antsika. Raha miteny amintsika Andriamanitra hoe tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ka tsy reraka, dia tombony izany fa tsy fahaty-antoka akory na harerahana. Mivavaka aza mitsahatra satria Andriamanitra dia tsy mitsahatra ihany koa, te hanome antsika izay ilaintsika, te hanome antsika zava-tsoa ary mila antsika mazoto mivavaka izany. Dia tsika hivavaka rehavana malala, mba mivavao amin'ny fianakavianao, mivavao amin'ny fiangonana, mivavao amin'ny firenena, vavaka tsika. Ndre ny fifalianay Andriamanitra raha nomenao an'ity fotoana ity indray izahay, fotoana hanaovana ny vavaka fangatahana. Misaotra anao izahay noho ny amin'izay rehetra efa nomenao anay ho valim-bavaka. Fa hitan'ny masonay izany, fa reny ny sofinay izany, fa notsapain'ny ny tananay izany. Ary izany ankehitriny no mbola hanohizanay izao fivavahana izao Tompo. Misaotra anao izahay noho ny amin'ny fitahiana rehetra efa nitahinao anay koa, fa valim-bavaka ihany koa ireny. Ankehitriny dia mangataka izay ho an'ny tenanay, ho an'ny fianakavianay. Atolotra eo anatrehanao ny fangatahanay, ny fanindrinay, egnane izay tonon'ny molotray sy irin'ny fonay mba ho tanterahanao Tompo araka ny hampenindra fonao. Dia tonononay amin'ny vavaka ao anatin'ny fahanginana izany miaraka aminao Andriamanitra. Ianao dia Andriamanitra mihaino vavaka ao amin'ny mangingina araka ny teninao. Koa mihaino ny vavakay Tompo ho an'ny fianakavianay, na asa izany, na fahasalamana, na fianarana, na inona angatahanay dia angatahanay amin'ny anaranao izany. Dia matoko manana anao ny fianakaviana tsirairay Tompo. Io tsy salama amin'ny fianakaviana io sy trano. Tian'ireo ny loharanona aretina. Io tsy manana aso io omeo asa. Io efa miaso io asondroty amin'ny asany. Io mianatra io ho tafita amin'ny fianarana. Io afa-panadinana io ho lasa lavitra kokoa. Io tsy afa-panadinana io mbola misy ny tsara kokoa omenao azy amin'ny manaraka. Io miady saina ny amin'ny vola hoentimanana ny ekolazy, ny fianarana, izao amin'ny fianakaviana. Tompo, ianao manana ny zavatra rehetra, mpahirezo izay. Ataovy tanteraka izay rinin'ny fonay sy tonoa ny molotray ao anatrehanao, hanomezanay voninahitra anao amin'ny androm-piainanay rehetra. Dia mba tahio ny fiangonanao, ireo asa marobe miandry anay, ankoatra n'ity asa fanorenana ity, dia misy asa fikasana mafy, hanao karazana tafika masina eto amin'ny fiangonana. Misaotra anao no ny amin'ny fanomanana efa vita rehetra. Vavaka aminao izay ho amin'ny fanatanterahana, mba ho tanteraka soamatsara izany. Misaotra anao ny fiangonanao ny amin'ireo olona maro izay miditra ho anisan'ny fiangonana. Misy keo ireo mifindra fiangonana no ny antony samihafa. Tompo, apetraka eo am-pelantananao ireny fa fantatra efa fikasana tsara ho an'ny olonao avokoa ireny. Vavaka izay ho an'ity fiangonana ity mba ho fiangonana malaza tsy misy fiketronana na ny toy izany. Antsakan'ny fifankatiavana, antsakan'ny tahotra an'Andriamanitra, ary antsakanao Jesosy Kristy eto afovoan'izao fiangonana izao. Ianao no manam-pahefana eto, ianao ny tompony zavatra rehetra, fa ianao ny lohany amin'ny fiangonanao. Dia vavaka izay ho an'ny firenenay, fantatrao ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Didiana sorohana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, ny fanahy ratsy rehetra izay vezivezy eny amin'ny rivotra ary miditra ao amin'ny olona ka mahatonga ny olona ho ratsy fanahy, manaonao foana, mangalatra olona, mamono olona, manao zavatra tsy mety eto amin'ny firenenay. Ireo mpahampiely vaovao tsy marina, ireo izay miezaka mampiely fa potika ny firenena, dia reny rehetreny. Dia hoentinay ambavaka ihany koa Tompo, mba ho didiana amin'ny anaranao ka tsy afaka ny hanao ratsy ny firenenay, tsy afaka hanao ratsy ny fianakaviana. Fa afaka izay ho an'ireo fianakaviana efa nanana ny maty, na manana ny tsy hitana ny very,
matoky izay fa eo am-pelantananao renydrehetra ireny. Izay matoky anao sy mino anao dia apotranao ny marina ny amikasika an'ireny ka ho tafaverina soamantsara tokantranony ireny. Tompo mivavaka aminao izay ho an'ity fireneny ity. Misy olona tena miezaka mafy, mety nay ambavaka ireo miezaka na any amin'ny fitondrana ireny na aty avela amin'ny fitondrana na iza mivavaka ho an'ny firenena mba handroso ny firenena, mba ho afa-patorana ny malagasy, mba ho afaka fahasairanana izay rehetra. Reny tompo dia taio reny olona ireny fa mikatsaka ny soan'ny firenenay, fa izay maniry ratsy ny firenena kosa ianao Andriamanitra mpitsara marina koa dia ataovy mandray ny faly ny asany ireny. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay no anaovanay izany vavaka izany, izay ampiarahanay mivavaka nampianarinao anay manao hoe rainao izay ny an-danitra ho masinina ny eny inaranao tonga ny fifanjakana atao any sy temponao dia tany tahaka ny an-danitra ny anio izany sazy ao anay ary mamelany eloka tahaka ny namelanay sy ny eloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakampanahy manafany amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy diry amin'ny voninahitra mandrakizay. Amen. Dia misaotra azy tsika noho ny amin'izany vavaka nataontsika izany araka ny teniny hoe raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao izay tianareo na inona fa ho azonareo izany dia ho azontsika tokoa ny izay rin'ny fotsika sy notondrony molontsika teo anatrehan'Andriamanitra. Fa mpiarapitsika izao rehefa malala, mpiarapitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy raha velona koa Jehova dia ho aminao ny fiadanana, izany ny fampiarapana ataontsika. Izany ny formule biblika izany raha velona koa Jehova izany dia Andriamanitra velona ny ivavahantsika dia hotsika hoe raha velona koa Jehova ho aminao sy ny ankonanao ny fiadanana na ho aminao ny fiadanana. Tawara. Velona koa Jehova dia ho aminao ny fiadanana. Raha velona koa Jehova aminao ny fiadanana. Amintsika tanteraka amintsika izany fiadanana izany efa notonontsika tamin'ny finoana sy ampahatsorana dia ho tanteraka amin'izay nilazantsika azy ny fiadanana. Misaotra an'Andriamanitra tsika rehefa malala ny amin'ity fotoana androany ity fa fotoana natokana ho an'ny sampana tanora kristianina. Sampana tanora kristianina moa dia sampana velona eo anivon'ny Efitsekema ary anisan'ireo sampana miroborobo indrindra tamin'ny Efitsekema izany sampana tanora kristianina izany. Dia misaotra an'ireto zanakitsika reto izay mazoto ao anatin' izany dia mazoto fa aza malaina aza mianatra anay olon-dehibe. Ianay moa izany ny problema indray amin'ny ohatra hoe misy komity ohatra. Manangana komity ny Efitsekema, hitako izany natrany amin'ny Fobera misy an'izany. Komity ny Efitsekema rehefa handray sertifika amin'izay dia feno tonga daholo complet, grand complet. Fa rehefa hiasa avy dia 5 sisa miasa eo. Ka aza manao an'izany zanako malala fa mijoro tsara nareo dia amin'ity androany ity izany fiarabananareo ka irabanareo zay sao nareo dia ny hira fanampy faharoa amby 50 dia hiara-mitsangana mihira amin'zareo araka mifangatahany ny tanora rehetra ato amin'ny fiangonana, hira fanampy faharoa amby 50 dia mba miara-mitsangana izay mahatsiaro tena eo tanora moa fa izay vantina moa dia mahazo mipetraka izany. Dawary mitsangana ary dawary tanora rehetra hirana fanampiny faharoa amby 50.
toeranareo rehefa malala. Andeha ary mandroso ianareo birao ny sampana tanora kristianina eto amin'ny fitsikema salemo vaovao a. Anao ny anjara fitenenanareo a, arahan'ny fiangonana zany ary araham-bavaka ho anareo rehetra. Ry havana, mampitomboana mandrakariva ao amintsika ne ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy tompontsika. Misaotra an'Andriamanitra tsika satria any tokoa araka ny fandaminana eto amin'ny fiangonana no alahady natao hitondranam-bavaka ny sampana tanora kristianina eto amin'ny fitandremana. Ny STK moa izay manana ny viana lehibe fandraika amin'ilay toritenina ataony Ray aman-dReny teo dia hoe ny joro ho tanora vavolombelon'i Jesosy Kristy. Tanora vavolombelon'i Jesosy Kristy amin'ny teny sy ny asa tsara rehetra. Arak'izany ny asa rehetra atao sy tanterahan'ny sampana dia tsy zava-poana na fialam-boly fotsiny ihany fa ampiarina sy atao mba ho fijoroana vavolombelon'i Jesosy Kristy. Tsy voafetra amin'ny lafin'ny ray fotsiny ny sampana fa mikatsaka ny fitezanan'ny tanora amin'ny maha-olona feno azy, ara-batana sy ara-pahasalamana, ara-tsaina sy ara-pahalalana, fa indrindra ara-panahy sy ara-pinoana. Hitantsika sy iainantsika manko amin'izao fotoana izao fa mihamaro hatrany ny fakapanahy ary mihamarefo ny finoana manoloana ireo fotoaman-dratso maro samihafa avy any ivelany. Io indrindra no antony lehibe ijoroan'ny STK ny ady amin'izany amin'ny alalan'ny fahazavan'i Jesosy Kristy sy ny filazantsara ary indrindra ny fanehoana ny ohatra tsara. Anisan'ny porofony izany fijoroana vavolombelona amin'ny asa izany ny hetsika rehetra izay karakarain'ny sampana. Tao anatin'izany ny farany teo ny tournoi baskety izay nifarana tamin'ny 12 Jolay azo atao hoe fanobeazana lehibe ho an'ny sampana ny hetsika ary azo lazaina fa namirapiratra indray ny voninahitr'Andriamanitra tamin'ny fahombiazan'izany hetsika izany. Marina fa namaly ny antson'ny sampana moa ny STK manodidina fa indrindra koa nisy fikambanana izay tsy avy amin'ny fiangonana namaly ny antson'ny sampana nefa dia tena mahafaly anay fa ireo fikambanan'ireo na dia tsy avy amin'ny fiangonana ary dia tena hoe nivavaka ry zareo, voasarika hoe nivavaka, tsy mila hoe baikona zareo fa nisaky ny hanomboka zavatra zareo dia lasa mivavaka, mahita n'ilay STK, le tarika STK maromaro mivavaka eo dia lasa zareo koa lasa mivavaka, mandray ny inisiativa manokana zany dia lasa mivavaka ry zareo. Dia arak'izany dia mbola maro ny fikasana sy ny tetikasa izay mbola ho tanterahan'ny sampana ary tsy ho diso anjara amin'izany indrindra ny eto amin'ny fiangonana. Anisan'ny tetikasa izay mbola kasainy ny sampana tanora kristianina zao ny anangana tarika na ekipa ho an'ireo tanora zokony amin'ny baskety io dia ho hitantsika eo fa ho avy miandalana eo ny antso. Dia ao anatin'izany indrindra koa ny tena hitomana ny tanora rehetra eto amin'ny fiangonana, indrindra ireo izay mbola tsy any anaty sampana, mba hanatevina andarana anay STK hanosana mafy izany fijoroana vavolombelon'i Jesosy Kristy izany. Raha liny ianao na matsiaro voakasika manokana amin'izany antso izany dia afaka manantona avy hatrany ny tompona andraikitra rehetra ao amin'ny sampana dia omena ny toromarika rehetra ahafahana miditra ho mpikambana. Farany ho fanamafisana izany asa fijoroana vavolombelona izany eto amin'ny fiangonana dia mahafaly anay ny manolotra ihany koa ny anjara birikinay mitentana ray tapitrisa ariary ho fanohanana ny asa fanondrenana ary mbola manamafy fa vonona hatrany izahay hifanohana amin'ny fiangonana amin'ny fitohizan'ny asa rehetra ho avy. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Misaoran'Andriamanitra tsika ry havana malala noho ny amin'ity alahady natokana ho an'ny STK eto amin'ny fiangonana misy antsika ity. Andeha tsika hiara-mitsangana hivavaka ho azy ireo. Manonona fivavahana eto anatrehanao zahay Jesosy Kristy tomponay io. Ho fisaorana anao fa manana an'ireto zanakay reto zahay STK eto amin'ny fiangonana.
mitoro ny filazantsara miaraka aminay, miara mijoro vavolombelona aminay, ary mitaona ny tanora ho anao. Misaotra anao zahay. Mivavaka aminao zay ho azy ireo, mba hierezanao azy lalandava, hananany fahazotoana amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, hananana ny fitondran-tena maharesy lahatra, hananany fiainana mahatsiriritra, tsy noho ny ara-nofo fa noho ny toe-panaraka an'Andriamanitra ao amin'izy ireo. Taio ny filoha sy ny birao, ny mpikambana rehetra amin'ny sampana tanora kristianina. Misaotra anao tamin'izay efa natao sy vita, dingana ihany ireny fa tsy farany akory, natanjona. Dia misaotra anao zahay noho ny amin'izay mbola hatao, iarahan'ireto zanakay reto aminay, fa fifaliana ao anay ny miara-miasa amin'izy ireo, ary manantena fahombiazana ao anatin'izany zahay. Voninahitra ho anao Andriamanitra, fa ianao hitahan'ity tanora kristianina eto amin'ny fiangonana ity, ka hiroborobo fatratra izany, isy tanora marobe ho avy anatevin-darana, voninahitra ao. Dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Mazoto toerana tompoko. Teny ataoko hoe ndrombava ihany no ataoko voalohany ny fisaorana an'Andriamanitra izay nanome antsika an'ity fotoana ity. Ilaina ny fotoanan'ny samana tahaka izao dia amin'ny fiangonana matoa napetraka ny fobe fitsikema. Tsy ny fitandremana no tena mametraka ny tony fa ny fobe fitsikema no mametraka ao anaty kalandre, antsoina hoe alahady ny sampana. Dia tena ilaina izany. Ino moa ny ilana an'izany izay ataoko hoe teny ndrombava ihany. Anankiray ndrombava izany dia hoe ilana an'izany dia mba azahoana mitaona ny tanora rehetra ao amin'ny fiangonana. Za zany te hijoro vavolombelona aminareo fa mandalo ihany reto ilay fahatanorana. Za zao dia mijoro vavolombelona hoe 20 taona no nivoaka ho mpitandrina, 22 ans. Mihazakazaka be fotoana, vao nandeha kely tetsy fotsiny dia efa 80 taona zao. Fantatra sahady. Ka araroto ny fotoana. Araroto ny fotoana no tanora namana isany. Araroto ny fotoana dia ny mbola misy tahaka izao, izy tike, izay azontsika hidirana, dia araroto izany. Fa vetivety io fahatanorana io. Vetivety zao nareo dia efa 50 taona, zalahy reto zao efa misy efa solasola aloha, efa misy takizay. Vetivety dia 50 taona, vetivety dia 80 taona, 70 taona, ka araroto ny andro zao anaova-tsoa fa za tsy miteny hoe ratsy fotsiny zao fiainana zao fa mandalo zao fiainana zao. Ka andreo nareo tanora manentana anareo zay tonga mpikambana mavitrika ao anatin'ny estike nareo be dia be zavatra azo atao, aktivité be dia be. Tsy aleo ve manao aktivité aty amin'ny fiangonana, manabe, mitaiza ary manorona ho avy, mahafinaritra. Zavatra hitako dia zao hatramin'izay, satria nitaiza tanora foana nandritra izay fotoana izay. Zavatra hitako dia zao hafa mihitsy ny olona voataiza aty amin'ny fiangonana. Fa ny olona voataiza aty amin'ny fiangonana dia mahomby amin'ny asa rehetra, amin'ny zavatra rehetra ataony. Fa tsy voatery ho tahaka izany ny olona voataiza tany ivelan'ny fiangonana. Dia mahireza rehefa malala. Izay voalohany. Ny faharoa moa izany dia fampahirezana an'ireto zanako reto, mahireza hatrany amin'ny toriteny. Tena mitoriteny nareo, tena toriteny nareo. Ireny zavatra ataontsika ireny araka ny tenin'ny présidente hoe tsy hoe kilalao ireny akory na fialam-boly fotsiny, fa finosina toriteny rahateo ireny rehetrarehetra ireny. Dia hotain'ny tompo ianareo mahireza lalandava, fankatiava tsara anatin'ny estike izay misy anareo, ary miara-miasa tsara amin'ny fiangonana. Fa ny ray aman-dreny dia ilaina foana eo amin'ny asan'ny fiangonana. Dia mandray tanana anareo rehetra izay, solotenanareo reto ho fampahirezana, ho vavaka ho anareo ary ho fotoananareo ambavaka raha teo izany ho voninahitran'Andriamanitra. Mahireza sy mahatanjah, mahefa be amin'ny asan'ny tompo ianareo menadavy, mirahalavy. Raisinay tananareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mahireza. Mahireza hatrany. Mahireza hatrany amin'ny asan'ny tompo, mahireza hatrany amin'ny asan'i Jesosy zanaka. Mahireza hatrany amin'ny asan'i Jesosy zanaka. Mahireza hatrany amin'ny asan'i Jesosy. Ndao ary fa dia mahazo mipetraka nareo fa mbola be dia be ny fotoana ikaranareo ity fa mbola tanora nareo.
Eny ary aterina ny fiarabana ho antsika rehetra indray a mpianakavin'ny finoana amin'izao alahady mamarana sady ty volana jolay ity a mandeha dia mandeha ny fotoana ary misaotra an'Andriamanitra na dia izany aza na eo aza ny zavatra maro izay mifamaofao izay iainantsika ety amin'izao tontolo izao ety a dia tsaroana foana konefa fa eo ny tanam-pahasoavany sy ny indrafony izay mialo lalana mandrakariva antsika manantitra ihany koa ny fisaorana ny fiarabana ho an'ny sampana tanora kristianina amin'izao alahady izay tondranambavaka azy ireo izay araka ny fanambaranay aman'ny mpitandrina teo dia mandalo ny fotoana mandalo ny atanoranana dia fotoana izay ananana hery sy tanjaka zao anaovana ny asa fanompoana dia misy moa le fiteny mandehana dia mbola mazoto fa rehefa malaina moa dia tsy afaka intsony samy famadika moa zany le izy dia zay ny fampahirezana ho anareo dia tanterao ny asa fanompoana izay efa nividianan'ny tompo anareo ny alahady takan'izao ihany koa araka ny fandaram-potoana eto amin'ny fiangonantsika ny alahady mamarana ny volana takan'izao dia fanaovantsika n'ilay rakitra rodorodo ilay rakitra fanorenana ihany moa izy io fa ataontsika ety amin'ny altara fotsiny dia manatanteraka izany sika zany rehefa avy eo ary rehefa tapitra ny rakitra rodorodo dia tatazana tahaka ny mahazatra ny rakitra anankiroa ny rakitra voalohany sy ny rakitra fahatelo fampatsahivana ho an'ny biraon'ny sampana sy ny fikambanana ho amin'ilay fiofanana raha riva izay tanterahany ray aman-dreny mpitandrina dia amin'ny telo ora zany ny fiofanan'ny filoha sy ny filoha-panampy ary amin'ny efatrora kosa ny fiofanan'ny birao rehetra miaraka eo ihany zany ny amin'ny efatrora ilay filoha sy ny filoha-panampy fa tsy hoe mandeha akory rehefa vita ny fiofanandry zareo fa miaraka manao an'ilay fiofanana indray miaraka amin'ny birao rehetra zay zany amin'ny telo ny filoha sy ny filoha-panampy dia amin'ny efatra ny birao rehetra ny sampany lehilahy kristianina lahady faefatra ny io dia misy ny fivoriana zay tahaka ny fanao mahazatra raha riva amin'ny roa ratolakandro zany ny fivoriana dia miantso ny mpikambana rehetra ho avy ho amin'izany ny fampatsahivana amin'ny fandaram-potoana ny isaky ny sabotsy mialohan'ny fandraisana dia ilay fivorian'ny mpandray fanasan'ny tompo sy ny fivorian'ny mpihevitra rà amin'ny roa sasany mpihevitra rà ary amin'ny telo ora sasany kosa ny mpandray ny fanasan'ny tompo ary avy eo moa faranana amin'ny fanomanam-panahy izany fivoriana izany ny amarana ko azy ny rakim-pisaorana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no natoy izao ahy ary tsy foana ny fahasoavany ato amiko noho ny fahasoavan'Andriamanitra izay narotsany tsy tapaka amin'ny menakavy dia misaotra azy zahay ary manao izao rakim-pisaorana izao manolotra rakim-pisaorana 600 000 ariary 200 000 ariary avy ho an'ny fanorenana sy ho an'ny ray aman-dreny mpitandrina ary 100 000 ariary avy ho amin'ny sampana tanora kristianina sy ho an'ny mpiasan'ny fahasalamana eo an'Andriamanitra irery ny voninahitra andao ary broso amin'ny rakitra rodorodo avy hatrany isika
Aorian'ny fanoratena mirakitra dia vetrany dia ny hira famararana ny fampivavahana no iraintsika tsy mipetraka raha tsy efa vita ny tsodrano. Hitsangantsika an'olo tena ho an'ny tompo amin'ny lalan'ny vavaka. Raha eo misaotra anao zahay fa nomenao anay Jesosy Kristy zanakao ary dia nomenao maimaimpona niaraka taminy ihany koa ny zavatra rehetra ka tsy nilahatra ho anisan'ny olona tsindroko izay na mikarokaroka etsy vao mahita hoanina fa anisany mba omenao ary omenao tokoa amin'izay sahazana isan'andro. Misaotranao izay fa afaka manolotra izao volo izao ho mariky ny fanoloran-tena, mariky ny fanavaozana indray ny fanoloran-tenanay hanompo an'Andriamanitra mandramaty. Raiso tompo aho fa vokatry ny fonay, ary raiso koa ny tenanay ho fanirakiraka ao, mpiara-miasa aminao, ahabe voninahitra anao. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Tsodrano atolotro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompontsika. Fa izy andidy ny anjeliny aminao mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Ho tahiny ianao raha miditra, ho tahiny ianao raha mivoaka, ho tahiny ianao any an-tsaha ary ho tahiny ianao ao an-tanàna. Ho aminao anie ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Azo toerana tompoko fa afaka manginy ianao. Dia ho anao Andriamanitra tokana sady hendry rery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Sanaka ary ny fanahy masina. Amen. Dia mirary fitahin'Andriamanitra ho amintsika havana malala. Ny katekomenina mianatra any amin'ny hariva, ny biraon'ny sampana rehetra dia miofana daholo raha riva. Ny filoha sy ny filoha-panampy aloha no miditra voalohany dia miditra afaka adiny ray ny sisa rehetra ndahary. Hoentina daholo ny boky ny sampana, hoentina daholo ny boky, ny bokim-bola, boky PV, etc. Izay boky ananana.
Nesse manjo, na sala